Mpivady kondra. Mpivady kondra. Tiako izany. Aiza koa. Asa soratr'i Radoarison. Ireo ambelina ny tantara. Daniela. Jacques Alain. Dia izao foana ve no iainana ato ry Zilenina? Tena leo aho ka! Marina e! Tsy vita intsony ity. Fa inona foana no mampinainaina an'ity rangahy ity e? Ny arahaba tsy vita akory dia efa mikoritsana vao maraina eo. Leo aho e! Leo inona? Tsisy zavatra mba mahafinaritra mihitsy izay hitan'ny maso ato an-trano ato fa mahasorena daholo. Oay tokoa! Oay! Ao re fa ho esoriko io ah! A! Fa, fa angaha, oka malala, oka fa aza esorina izany e! Ianao koa dia mba mora tezi-dresaka ery e! Avelao ihany io fa aza esorina. Zany a? Hay tena faly aho ko! Ka ianao ange Rasely dia efa loza ery e! Ao rehefa ho esoriko any raha io avy dia efa himenomenomana ahy isan'andro izao a! Oka ry hery malala a! Ô fa mifona aho a! Mifona aho! Aza manao an'izany moa ianao e! Tena tsy hitabataba aminao intsony aho ry vady malalako a! Izany moa ô? Dia tena tsy hanao an'izany intsony tokoa ve ianao? Tsy hitabataba intsony ve? Eny ho'a! Matokia ahy ianao. Fa ao aloha safosafoko izy ka. Ae! Fa inona koa ity ataon'ity ranga ity e? Oadray! Fa maninona no tsy avelanao hitsapa ny zanako aho e? Fa zanakao inona e? Fa angaha tsy io tako-kenatro mipetraka eo ambony latabatra io no mampimenomenona anao vao maraina teo ka? Ahoana hoe ry Zilenina a? Fa angaha moa tsy ny zaza ao an-kibonao no lazainao fa hoe ho esorina teo? Loza ity marina. Ka io anie saika hoe hoesoriko teo dia tsy navelanao e! Dia andro efa amin'ny sivy maraina ve dia mbola tsy voalamina ihany izany e? Ary jereo, samy eo ambony latabatra, na ny tako-kenatrao, na ny vary marainako. Izao kosa ve dia mba rariny e? Ka vary mifono anie io e! Ianao koa dia efa lalina tsy. Aa, tena tsy rariny kosa izao ry Zilenina a! Ny zaza tokony handova efa tsy misy. Ny hakamoanao koa ity mameno trano. Leo aho e! Tena leo aho. Ny tsy fisian'ny feon-jaza mitomany ato an-trano no lazaiko aminao ka ny tako-kenatrao ary indray no mahasahirana anao. Ka ianao ihany izao no sahirana amin'ny tako-kenatro eo ko. Zao ry Zelena a! Miala tsiny aminao aho fa dia ianao aloha ampitomaniako ato an-trano ato mandra-pisian'ny feon-jaza mitomany. Zay! Tenin-dehilahy ny ahy zay a! Ko raha sotroinao ve moa ny ranomasoko dia ampitomanio rangahy ty a! Toa efa miezaka ny tsy hiteny ihany ny olona mbola sintonina eto ihany. Inona nefa ny azontsika atao eo e? An? Tsy efa natao daholo ary ve ny zava-drehetra? Sa ve handidy alohan'Andriamanitra? Ka mihetseha ianao e! Efa mihetsika ako! Mihetseha ohatran'ny vehivavin'olona rehetrarehetra. An? Aiza rangahy ka, raha ny ao aloha no mba andrasana hibontsina, ny ao aoriana indray no mizihatra sahala amin'ireny vodi-tsobiky ireny. Raha kisoa aloha ianao a, dia ny iray fokontany aza angamba tsy hahalany an'io menaka be io mihitsy. Ary tianao ka! Za raha mbola kisoa fa ianao efa takan'ireny hippopotame ireny mihitsy. Hum. Aleo fa hifanebaka am-pitoerana takan'ny boka amin'ny tanin'andro eto mihitsy tsika rangaha. Ay! Dia ho hitanao izany hippopotame izany manomboka izao. Esy e! Tena henjana lesy ity ry lesolo a! Ny olona rehetra mba mitrotro ny zanany daholo, ny anay letsiko tsy misy afa-tsy izay mivady mifampivandravandra ao an-trano ao. Ny harena anefa mba misy ihany. Ô ry Pata, aza manahy amin'izany ianao. An? Fa aza manahy ny amin'izany ahoana koa lty a? Heverin'ny lafa moramora angaha izany? Sa tsy eo amin'lah le toerana dia hoe aza manahy aza manahy? Ka zay mihitsy ange hoa ry Paty e! Tena tsoriko aminao fa na dia mafy sy mafaitra aza izany a, dia vonona aho Pata, tena vonona aho! Fa vonona an'inona moa izany ialahy e? Tsy azoko mihitsy ange lty izany e! Ka vonona ny handova anareo ry Pata a! Izany no tena marina. Ary raisiko am-panetren-tena izany a! Aza averin'lah amiko intsony izany ry Lesolo a! Raha mbola te hiasa tampoka elah, izay zaza terakay lty no tiako handova anay fa tsy izao olona rehetrarehetra izao a! Maninona lah raha miary raha te hanana? Zara lty olona tsy nandia lakilasy nahary an'izao harena be izao a! Torak'izany koa madame Zilenina iny. Samy olona tsy mba nampianarin'ny ray aman-dreninay izahay. Kelano amantam-bonina fotsiny. Hay ve ka tsy nianatra ireto e! Ary hitako moa no midorororo be izany ko. Andraso fa hitako ny hanaovana azy. Ah, ka tsy izany anie Paty e! N'inona? Ianao koa dia mba mora miakatra a! Mba fanampiako anareo fotsiny ange izany e! Kanefa rehefa tsy mety moa avelao any e! Tsy maninona izany. Tazono ho an'lah ihany izany fanampian'lah izany fa tsy ilaiko. Mazava amin'lah a! Ary efa mba voapetrak'elah ve ny transmission ao? Le voan-dalana efa any amin'i madama a! Maika be anie hoa e! Tsy maintsy miainga izao hariva izao ihany. Fa angaha moa transmission napetaka patron? Fa inona indray ary no napetrak'ilay ty tao e? Fa fa angaha tsy hoe madame Razilenina no ampiakarina e? Fa ampiakarin'lah atao inona ity ny vadiko a! Ampiakaro any amin'i madama any ambony any hoa ireo voan-dalana ireo mantsy an'lah. Dia ny vadiko indray izany no ampiakarin'lah ao ambony camion? Olona matavy be io, fa angaha io izao ho tafidinao intsony indray? Fa olona inona mihitsy moa ialahy ity e? Ka, ka hoe... Aa, tsisy hoe lty a! Apetrak'elah haingana izay transmission izay, dia ampidino faran'izay malaky io olona io, zao! Bah, tsy misy ilavana azy mihitsy. Eny re patron a! Hay tonga ny malalako! Ao aloha esoriko ity akanjo mavesatra be an'lah ty ka! Sady efa maloto ery izy izany. Reraka zany. Any? Tena nanondrana koa io camion io androany. Ary aiza aloha izay variko e? Aiza moa raha tsy io ambony latabatro io ihany e! Ao ary e! Mazotoa ianao fa za aloha handamina trano atsy ambany atsy a! Misaotra. Ary aza mihetsika eo aloha ianao. Fa, fa misy inona e? Fa nga moa tsy alakamisy androany e? Ie, alakamisy androany ko. Fa misy inona? Ka aiza ny kasiko tato e? An? Fa tsy efa nifanarahana ve fa alakamisy zoma ary sabotsy dia andarako ny kasoka? Alatsinainy sy talata dia alarobia ny anjaranao. Laninao zany ny ahy? Aiza hoa ny ahy tato? Ka noana be re androany dia mba nataoko aloha. Sady salany kely koa ange le navidiako androany e. Fa angaha tsy roa kilao salany mahazatra no vidianao e? Ka hoe kely a kely. Roa kilao no novidiako fa toa kely be ko. Nangala-danja koa ngamba raha zista be mpivaro-kena androany fa tena kely e, tena marina e. Iny mihitsy ny tanako. Ianao zao no efa fanta-poko fanta-pirenena eto fa nangalatra ny kasiko e. Mhm. Ko maninona no razista be indray no omenao tsiny amin'izany? Ao rehefa ho doublenana ianao amin'ny manaraka. Ntso. Izay kasoka kely avokoa ve dia efa problema Na be. kely iny na be. Aka ananako fahefana. Za zay dia efa mba miteny mihitsy ry Zilenina a. Ianao koa. Tena tsy andeferako mihitsy raha ny anjara kasoko no soparana ohatran'izao. Kasoka koa ve ry dada a? Hum. Ary aiza koa izay taviny ato e? Ioko. Toa taolataolana daholo izany. Fa ny anao ve dia ady ilaina mihitsy ramatoa ty a? Efa ila tsy ahetsika intsony noho ny tavy tony mbola misesika tavin-kena ihany. Fa tsy henonao ve ny teniko teo e? Hoe? Efa hoe omena ho anjaranao ny amin'ny lahady na dia tokony hikambanana aza. Ramatoa tenda-kanina. Fa zao tokoa hoa Pata. Inona ny an'lah e? Fa angaha moa nareo tsy efa nanantona an'le hoe. Poro inona moa ilay fiantsoana azy teo iny e? Poro maninona moa? Profesera ve no tian'lah ho tenenina e? Ie, izay indrindra. Fa angaha moa tsy efa nanantona an'izany indray nareo mivady ireto ka? Ka izay indrindra ange lesy no mahagaga e! Io profesera io a, efa niteny mihitsy fa tsy misy olana ny tokony hahazahoanay mivady zaza. Izany? Kanefa lesy hatramin'izao, tena tsy azoko mihitsy a! Vola efa an-tapitrisany maro anefa ity izay no efa laninay e! Ka sao mba noho ny iny tavy be iny kosa ary e? Tavy be any ahoana? Mba asio fanajana ihany letia a! Ka tsy izany anie Pata fa. Fa inona? Sao mba sempotry ny tavin-kena ao ilay zazakely dia tsy afa-miaina ko. Mba hevitra ihany aloha ny ahy e. Fa izao no tena resaka Patro a. Inona ny resaka ialahy e? Fa mitodika aiza moa izany ny farafaranareo ireto raha tsy mahadiso e? Hein? Mitodika aiza moa ity raha tsy miatsinanan-doha? Inona izao no idiran'izany? Aiaiaiai, ka mety ho izany ny antony Patro a. Hein? Mino mihitsy aho fa izay ny antony. Antony inona e? Antony tsy azahoanareo zaza ry Pata a! Aiza ary ianao izany? Hazavao. Ataovy mitodika mankeny amin'ny rova ny lohanareo mivady manomboka izao. Atao mitodika mankeny amin'ny rova? Izany ko! Hum, fa maninona le ty? Ô ry Pata a! Mba efa hitanao moa ireny olona mametaka antenne télé ireny? Maninona? Tsy maintsy atao mitodika any amin'ny rova ireny. Fa vao mitodika any amin'ny rova ireny a, tonga dia mivoaka be ny sary. Izany hoe tonga dia mahazo avy hatrany. Ah, dia misy ifandraisany ve le ty izany? Tena misy ifandraisany izany Patro a! Samy sary avy ao anaty ihany ange no avoaka ry Patro e! Ataovy izay dia somary ahodikodino eo mandra-pivoaka ny tanteraka. He, eny indray arako. Fa raha tena marina izany an, ho hitako eo ny hanaovana an'lah. Za anie tsy maka be paty e! Aza adino fotsiny aho e! Hum, tahaka ny marina tokoa letsy izany an! Eh, misaotra letsy ry Lesolo a! Eh, dia ity, hum, ity misy kely aloha ataovy ihany. Hum, mbola ampiako iny fa aza matahotra elah a! Izay ange tsy hafozako anao ity patro e! Fa batabataina makaiza foana ity farafara ity Rasely a! Aiza ka, io no ahodikodina tsisy farany io. Tsisy laminana mihitsy ve rangaha? Hum, ho tapaka eo moa ny hafaran'io ko. Aza mimenomenona ramatoa ty a. Hmm. Atodika any amin'ny mahazo io. Ah. Hmm. Ary ao aloha ampio aho fa inona ary ty mijery olona miasa fotsiny ny ataonareo. Ao. Raisinao ny tongony fa za hamely ny lohany. Ao, raiso e. Efa mandray avoaka aloha fa tsy azoko mihitsy koa e. N'inona? Tamin'ny herinandro io a, nasompirana tato. Avy eo a, nahodina taty. Mhm. Dia izao indray atao miakandrefan-doha. He, sao dia mba hivady kondana mianakavy ato isika Rasely a! Tena marina e! Aa, batao ramatoa ty a! Aza ilaozanao mitatasika fotsiny eo. Hariva ihany ny andro. Fa ahoana ihany le ty e? Efa ho fito volana ange ity izao no nitodihanay teny amin'ny rova e! Efa tapitra nisin'ny lohanay daholo ny zoro rehetra tao an-trano. Elah ty tokoa ohatry ny mampiresaka fotsiny ka! Zany ve patro? Kanefa anie tena mandaitra mihitsy io e! Nefa aza mora kivy takona eo ianao patro a! Mila maharitra kely tsika, saingy raha mbola ho ela ihany iny dia ity indray misy vahaolana hafa ary e! Ary mino aho fa ity no tena izy a! Hum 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 hum. Ok mihitsy izao ny bala roran'lah. Tsy te hiheno an'izany intsony mihitsy aho. Ka zao nge le izy ry paty e! Mila manao zavatra maromaro tsika rehefa tojo olana ohatran'izao. Tsy azo atao mihitsy ny manao kivy ambony ihany ko. Ny valala aza nge hono tsy azo raha tsy andrian'ilika e! Hmm. Mainka ve fa olombelona ho azonao moramora fotsiny eo? Hum, ka inona indray aza izany ny vahaolana atolotr'elah e? Zao e! Hum. Any ambanivohitra ihany a! Misy mpimasy tena mahay izay, indrindra moa amin'io olana mahazo anareo io. Tena kapoakany tsara mihitsy. Lazaiko aminao Pata a! Na dia vehivavy efa 80 taona aza, vitan'izany ny mampahazo zaza azy. Za indray le ty sy ny fahaizana miresaka. Aiza koa lesy nisy an'izany a! Oadray, enao marina ry Pata a! Ao fa atoroko anareo izy dia hitanareo tsara ny atao e! Dadilahy Bena izay ny anarany. Fa tena marina aloha ve izany ambaran'lah izany sao dia hoe mampiresaka fotsiny a! Tsy mbola nandainga taminao izany hoa aza aho. Fa ianao fotsiny indraindray ange no somary tsy manana faharetana e! Ka dia aiza tsara le ty izany? Ao fa ho atoroko anareo izy e! Fa zao a! Mba mila matevitevina kosa ry Pata amin'ity indray mitoraka ity a! Tena efa fanampiana goavana be manko ity! Oadray! Oviana moa mbola nijery fotsiny an'ilay e! Fa tsy efa nahazo foana angamba ialahy hatramin'izay? Eny e! Fa amin'ity kosa mba miavaka ko! Ato ihany ve ianao ry Malala? Misy vahiny tsika. Mandroso nareo e! Ao mandrosoa! Hay ve le solo ihany e! Le solo koa ve dia ho vahiny e! Manahoana ianao Madame Razolenina? Tsara ihany le solo a! Ao mandrosoa re fa inona koa ary ity mihafahafa be ity? Fa zao Malala, Hum? ataovy sivy kapoaka ny vary arotsakao androany. Hum? Sao dia tsy ho ampy eo indray? Sady mba andro hafa mihitsy mantsy androany e. Odry! Fa angaha hono zatonareo efa nanao kibo an-tsena tany ka? Handrikako io. Efa sivy kapoaka ko hoe nga nareo nanao kibo an-tsena tany. Hay izao izany ny hatendan-kanin'ireto ko aiza moa ny hahazo zaza? Ataovy folo ary e. Ianao koa dia efa eh dia ataovy telo kilao ny hena. Ahoana? Telo kilao? Aa, tena mety misy olon-kafa ho avy kosa angamba io ka, mety izay. Fa zao Malala. Ahoana e? Misy resaka ho ataon'ilay solo amintsika izay, ka ahoana? Ho resahana izao sa rehefa avy mihinana? Aa ka, aleo mihitsy atao resaky ny voky. Zao mbola mivezivezy be ny fanahiko. Eny arako. Ka karakarao haingana ary za tsy izy e. Tena noana aho zany sady reraka ka. Za irery koa moa no nametaka an'ilay ressort rehetra teo ko aiza ny jonoana? Tsy mba misy mpanampy mihitsy. Ry patro zao, any ambony any mihinan-kanim-be sahala amin'ny kisoa. Tsy mba mahalala sahala mihitsy. Aa, aleo aloha mipetraka ka. Ary mbola ao anaty camion ao tokoa moa ilay bononoka an'i madama? Ohatran'ny mbola tsy nampiakarina iny a! Aleo rangahy iny no petahana. Bononoka rice BQ ve dia azy irery? Aleo petahana fa izay ihany dia any e! Ary aiza moa izy teo? Ha! Reto eny! Ataoko mahity lisany anio. Aleo hipetrahana eto mihitsy. Zay. Matsiro. Gay. Sady matavy tsara izy izany. Reto moa dia amin'i madama reriko. Mbola ho fatin'ny tendany iny ramatoa iny. Marina moa. Aha! Ary tena tsara izy izany a! Ary maninona moa raha laniana any daholo ireto e? Angaha izaho no tompon'andraikitra tamin'io? Izy sy ny mpiambina no nifanjevo eo rehefa tonga any tokoa e! Marina izany! Ary aleo akesokesoka haingana fa ela loatra izy izany. Lesolo a! Lesolo! Oay, tena paty izany marina. Nefa izaho ity tsy afaka mihetsika eto akory. Marary be ny kiboko. Ay, Maty aho mama a! Ô ry Lesolo a! Ohatra e, ary aiza indray ary le bandy iny teo? Tena bandy tsy mamely mihitsy iny ka! Ny asany ato mbola tsy misasaka, izy tsy hita hoe lasa aiza. Tena maty aho kiboko, tena marary be mihitsy izy izany. Maty aho e! Sady malemy ohatran'ny menaka ny vatako iray manontolo. Tena tsy hihinana an'itony bononoko itony intsony aho mandra-pahafatiko ka! Hanafarako fara aman-dimby mihitsy. Hay! Maharary an-kiboko. Sao dia mba matory ato anaty camion ato indray ary ny adala. Aleo aloha hosokafana. Patron! Oadray! Ary toa tsy mamaly ity elah antsoina a! Fa alika lahin'lah angaha mivazavaza eran'ny tanàna io? Tena marary aho patron a! Marary ahy daholo ny vatako iray manontolo. Hay! Hay! Hein? Fa marary ahoana e? Ka marariko! Vao teo elah no natanjaka tsara hitako ny asa teo ko marary aho marary. Marary ve elah dia nahavita nametaka an'ireo ressort ireo? Tena marina ange izany patron e! Tena tsy afaka mihetsika ny vatako rehetra mba marina e! Iny mihitsy ny tanako raha mandainga aminao izany aho e! Iny izao ny tanan'lah iny afaka mihetsika tsara ko hoe tsy afaka mihetsika vatako iray manontolo. Zary lesolo aza anaovan'lah cinéma a! Hein! Mitsangana lah a! De ataovy ny asan'lah! Oviana moa aho patron mba nandà azy izany e! Tena voa aho matoa matory eto ange e! Fantatro anefa noana indray izao ialahy dia mamorona aretina eo e! Sady efa miray sasany koa moa izao. Ny sakafo tao ambony efa lanin'i madama daholo. Sa tsy izany indray? Aleo rangahy ekena sao misy sakafo mba hafahafa ihany eny a! Eny re patron a! Tena noana aho. Dia maninona raha zay no tenenin'lah fa za no anaovan'lah fikafika eo? Ao, ao anaty zobika ao akaikin'lah ao misy bononoka iny. Hoano aloha dia aza miteniteny amin'i madama fotsiny dia midina lah rehefa avy eo miasa. Aha! Bononoka? Bononoka mihitsy ve? Tena mifona aho patron a! Mifona fa tena tsy hinana an'izany aho. Odry, fa inona ity mahazo an'lah ty e? Elah omena hanina ndray no mandà a! Fa le ty ve marary saina e! Aa re patron a! Tena tsy hihinana an'izany aho ay e! Tena tsy hihinana na ho vozonana ho eto aho raha tsy hihinana bonoka izany aho aa! Ohatray, fa maninona ary ty le solo ty e? Lasa adala ve? Tsy hihinana an'io aho a! Jereo fa tena mitomany latsaka ranomaso mihitsy. Vao teo anie lah no niteny hoe noana e! Sa ny hakamoan'lah tsy hiasa mihitsy no tena betsaka? Tsy te hiasa fotsiny tsotr'izao elah e! Marary ny kiboko patron a! Oviana moa elah no tsy nihinana an'ireny bononoka ireny? Aleon'lah aza tsy mihinam-bary toy izay tsy mihinana an'ireny rehefa isika any ambanivohitra ireny. Ka tampotampoka eo dia hoe tsy tia bononoka? Tsy kamo aho patron fa Tena marina e, tsy hihinana bononoka aho. Tena tsy hihinana aho a. Zao ary a. Ah. Tsy manana fotoana holaniana amin'lah eto aho fa hiasa elah sa tsy hiasa. Rehefa mbola hiasa elah dia hoano io, dia mandehana tohizo ny zavatra efa nataon'lah teo. Raha tsy izany dia lasa elah mivoaka ery am-bavahady ery fa ny olona lty be dia be no mitady asa. Tena maty aho ry razako. Eny re patron a, ao fa hohaniko reto e. De ndany ianao mamonjy an'i madama fa hohaniko miadana ato reto. Hohanina miadana ahoana ry letia a? Ny asa ary re tsy be dia be ko hohanina miadana hohanina miadana. Zao dia zao reo dia hohanin'lah eto imasoko eto. Ary ho vonjena atao inona koa madama e, fa angaha izy naninona? Tena tsy maintsy hohanina zany ity. Eny ary e, ao fa hohaniko reto patron a. Ah! Oay, torana ve izy izany? Fa maninona lty ialahy ry lesolo a? An? Za anefa ity tsy tafakatra eto ambony akory hamonjy azy. O ry zalahy a! O ry zalahy a! Avia lisany aty fa torana ato lesolo e! Avia e! O ry lesolo a! Efa mba manahoana ianao izay? Oay, Madame Razeline, fa fa maninona ato tsika? Aty amin'ny hopitaly tsika izao e! Fa angaha tsy fantatrao? Eh moa. Ka efa manahoana hoa ianao izay e? Hmm, efa tsy maninona ka. Fa ny aiko fotsiny izao mbola tsaroako reraka be ko. Eh, fombany ihany izany e. Fa inona aloha izany no nahazo anao tao anaty camion tao e, an? Toa sarotra tsy nahatsiaro tena intsony? Ka niakatra be nge ny tension-ko ry madama e. Za manko marary fo de raha vao mifamaly aman'olona tonga de ny tension akeo miakatra voalohany. Fa nga moa mifamaly nareo sy Rasely tao ka? Fa aiza marina moa izy izay madama? Vao lasa vao eo izy ko. Lasa nisolo akanjo any an-tanàna any sady naka sakafo fa tsy mahavoky mihitsy ilay zavatra vidividiana tiako. Sa indray reto sy ny resakanina marina. Fa nga hoa nifamaly nareo sy Rasely tao anaty kamio tao? Ie, izy no nifamaly tamiko fa za tsy niteny mihitsy ka. Hum. Tsy zakako intsony ilay taim-bava ny farany ka zay angamba no natorana ahy. Fa ahoana hozy? Mankarary fo be ilay izy madama. Kamo be tenda hono ahy e! Fanambaniana re izany! Amin'izay ny taim-bava nipatrapatraka azo raofina amin'ny sobika, manoatra noho ireny vehivavy ireny. Tena misy vava ka! Nanambady ihany aloha ianao nanambady an'iny e! Ndry! Andray kosa e! Tena tsy mety kosa izany tenin-dRasely izany an! Fa angaha raha miasa ao aminao izy dia azonao ambaniana ohatr'izany? Aa, tena tsy mety izany ka! Sady amin'izay ange ry madama, tsy hampaferin'izay mpiasa ao aminazy hono ahy e! An? Fa ny tena tsy zakako dia lazainy fa za daholo no nihinana an'ilay bononokanao iray sobika tao anaty kamiao tao. Ataoko ahoana ry madama no fihinana bononoka iray sobika na dia aminao tsy mandinika io aza? Eh, avelao zany ho any ry lesolo a. Ze hasalamanao no atao e. Redirediny tsisy saina ny azy. Hita ho ary madamako. Ary, hum, maninona koa ty kibonao ty ry lesolo? Fa maninona madama? Toa mibotsina be izy izany ko! Ohatran'ireny kibon'olona bevohoka be ireny. Hay ve! Ka rehefa mihetsika ange ny aretim-poko dia mibontsina be toa izao foana io e! Hay! Hum, ohatran'ny mbola tsy fahitako ko. Ty izany le toerana natoron'le solo a. Io izao le trano hazo menamena misy tandrok'omby. Eny, io tokoa le izy. Ka ahoana izany e? Tonga dia ho dondonina ve sa. Aleo tonga dia domdomina ko. Mbola aiza ry lalana miverina? Hum, ka dony arako. Ody ô! Ody e! Mandroso! Mandroso a! Hum, mandroso hono. Ô ry mandroso a! Aiza ialahy teo e! Mandroso! Mandehana mandeha mivoaka aloha. Mandehana nareo mivoaka any, tsy mahalala fomba. E, e, eny ary tompoko. Ndao. Mandroso. Esory any io tavimandry io. Haingana lahy. Midira amin'izay ary nareo. Eh, eh, misaotra tompoko. Mandraisa seza dia mipetraha amin'ny tany. Ahoana hono? Mipetraha fotsiny amin'ny tany ramatoa ity dia vita. Eh, ka inona ary no azoko atao aminareo? Ah, eh, tsy izany ry dadalahy fa mitady... Ok, ok fa efa fantatry ny masina. Aza miteny akory. Mitady vola aman-karena nareo. Ka tsy tsy izany dadilahy fa mitady zaza zay ah. Eny e, efa fantatry ny masina ho ahy teo. Ny zaza manko amin'ny masina dia harena. Inona koa ny zaza ho azon'ireto kisoa be ireto sady amin'io efa antitra be. Eny e, Hainy masina izany fa alohan'izay aloha ho saram-pizahana dia mila manome maizina roa nareo. Ataovy ao anatin'io harona kely eo anoloanareo io. Fa inona moa izany maizina roa ry dady a? Oadray! Aiza ary tsika izany? 20 izany e! Satria asan'ny maizina io mahazo anareo io dia alina miisa roa no anapotehantsika azy. Zany hono 20. Fa angaha tsy any aminao le vola e? Tsy nitondra ahy e! Fa le rangahy ty ve efa mivady kondrana mihitsy e! Fa tsy vola etsy na nividianana hena no aty amiko. Efa nifanarahana izao niala tany an-trano fa ianao no hitondra vola hoentina mankaty. Sss! Omeo azy ihany aloha ka! Euh, ty, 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 ty ary ry dadilahy ô! Tena lehilahy tsy misy ilavana azy tsa. Eny ary, aleo ara ho anontaniantsika amin'izay masina. Masina osy, masina osy, habaraja habaraja. Ny andrefana, ny atsinanana, mamalia, masina osy, io, io, io ary. Io, io no inona dadalahy? Io fa hita masina. Ayayayay. Mangatsiaka, mangatsiaka hatramin-jaza ianao. Sady tena efa mivaingana mihitsy izany. Zay ary le efa nolazaiko taminao foana ry Céline amin'ity labiera glace sotroina lava ity a! Zao ny vokany. Fa tsy ianao ihany ve mampirisika hisotro labiera e? Hoe misotroa amin'ireny fa mety hampipetraka zazakely ireny, ka zao vao hoe hoy aho hoy. Ss! Le ramatoa ty, labiera tsotra hoa taminao fa tsy glace e! He! Mangina! Ka zao ary le ataonareo. Ie, mihaino anao zay dadilahy. Mila mitondra akoho nareo. Akoho lahy mena ve ry dadilahy? Aa, tsy izay. Akoho fakana nofo. Inona moa le fiantsonareo azy ireny ty i serasera ty e? Poulet de chair ve e? Hay, za indrindra, poulet de chair. Zay zao ny tsarotsaroan'ny vava masina. Atao fito no isany satria loza fito ty mahazo anareo ty. Ah? Mangina! De ty misy rano kely anaty tavoahangy. Ataovy anatin'ny sakafony fa anaiky moramora iny. Izy iny no tsy hanaiky eo. Azafady aloha dadilahy a! Fa sakafon'iza? Eny tokoa ary dadilahy. Atao amin'ny sakafon'iza zany io? Ah! Hay tokoa moa! Atao amin'ny sakafonareo mivady ka! Tsy maintsy hanaiky ny zazakely ao an-kibonao ao ramatoa a! Tsy maintsy aterinareo androany ihany ireo akoho ireo, miaraka amin'ny fotsimbary 50 kilao. Tandremo tsara izay a! Raha te hitrotro zazakely izany nareo, dia farany, tsy maintsy miverina aty nareo roa rehefa kely sisa iny ny volana hanarahantsika azy tsara hoe ahoana ny fivoarany. Zay a! Eny ary tompoko. Ka ahoana ny fahatsapanao ny tenanao izao ry Silena tao aorianan'ny diantsika tany ambanivohitra iny a? An? Efa mba nanao ahoana ianao e? Tsapako hafahafa mihitsy aloha e. Tsy takany hatramin'izay a. Zany e, hafahafa ohatry ny ahoana moa? Ohatran'ny hoe mahazo aina izany ny ato anaty kiboko. Zany e? Tsapako maivamaivana izany fa le rano kely ao anaty tavoahangy no mila tsy ho telako, mangidy mafaitra, tsy mbola nisotro zavatra ohatran'iny mihitsy aho hatramin'izay niainako. Na ny ahy koa aza ko tena mangidy a! Saingy mahasoa moa ka de atelina ihany e! Zay sakafo asiana azy tonga de mivadika mangidy daholo, tsy heno intsony ny tena tsirona henakisoa. Raha tsy azahoana zaza io marina mafy tsy efa ela no nariako tany a! Tena mafaitra ka, marina e! Miaritra kely ianao Chérie a! Fa hitako ho tena mahay aloha iny dady iny a! Raha izao ny fandehany. Fa manomboka izao aloha ianao a, dia tokony hitandrim-batana tsara mihitsy. Aza manao asa be intsony. Aleo ary hanateran-kanina eo am-pandriana mihitsy ianao e. Fa inona moa izany le asa be ataoko eo e, an? Asa? Mifoha dia mihinan-kanina. Avy eo aho mijery télé, dia hiverina mihinan-kanina indray. Ah, tsy hitako ka. Eny e, fa mba miteny fotsiny aho. Mafy manko izao misotro rano tsy tiana izao a. Ary tsy ianao ihany araka ny fitenin-drazantsika no misotro azy fa hatramin'izaho koa. Indraindray ary aho miakin-drindrina irery mihitsy rehefa manotika avy misotro azy iny ny kiboko. Midira! Ah, miarahaba anao ry dady. Ka inona ny an'le kely? Ah, tsy izany dady fa... Oadray! Hay mbola ato indray kay le tavy mandry ty. Efa impiry moa le zalahy iny nefa tenenina. Mandroso! Mandroso! Oadray! Efa ato an-trano ange ary dady e! Fa jamba koa ve ity e? Aa ka! Ho soloiko mihitsy angamba ny anaran'le iny fa toa mifangaro foana. Zao ialahy vao tonga avy any, efa miteny amin'lah foana aho, rehefa misy miditra ato dia avoaka haingana ho ato ity tavy mandry ity. Ialahy ity ve zany dia tsy mamo tenenina mihitsy e? Pantsy! Fa azafady ry tovolahy, inona moa no anton-dian'se teo? Ah, tsy izany hoa ry dady fa tonga aho haka ny anjarako e. Hay ve, efa hitan'ny masina ozy. Aza matahotra raha izany fa vitan'ny masina io. Ho ataontsika telo aman'efatra mihitsy aza ko. Fa alohan'izany aloha, misy bika kely io anoloan'se io. Dia ataovy ao ny vola, 30 ariary, ho saram-pizahana fa mbola tsy nisy zavatra tsy vita masina izany teto hatramin'izay. Angamba tsy azonao ilay izy ry dady a! N'inona no tsy azoko? Ny anjara volako no tiako tenenina aminao fa tsy izany mihitsy e! Eny hoa mantsy anse! Tsy ho zakan'se raha izay vola aman-karena izany rehefa miaraka amin'ny masina. Ny trano fotsiny no hitary manomboka izao fa tsy omby eo an-davatrano ny sera ze vola aman-karena foana. Aa, ka zao le izy ry dady a! Mbola be dia be ny asa miandry ahy ange e! Mbola hanery an'ilay goujon complet ao aho rehefa avy aty, ary hiakatra zao dia zao ihany, fa noho izany dia tsy manana fotoana ho laniana aminao eto aho fa zao, Mino aho fa tadidinao tsara ireo mpivady bota be nitady zaza teto aminao teto a! Asa, herinandro angamba izay, tadidinao iny? Olona maro be ireny ve ry lekely ity no tonga eto amiko eto isan'andro a! Ahoana no ahatadiavako izay mpivady matavy be anse any? Sady tsy efa tamin'ny herinandro? Aa ry dady a! Mandainga ianao! Ary za tsy tia olona mpandainga! Efa tsy misy olona firy intsony mankato aminao ato satria efa araky ny iray tanàna ny fika masisinao. Izay olona mbola tsy mahafantatra ihany sisa no tonga mijabaka ato. Ahoana? Marina izany sa tsy marina? Fa ialahy ity izany mahasahy manimbazimba masina mihitsy ah! Mbola tsy nahita ny fahatezeran'ny masina angamba ialahy ity ka mitady loza. Ajanony any aloha izany masina masina anao izany ry dady ah! Avelao izy hipetraka tsara any fa ny resaka tsy masina izao no eto. Maninona? Maika aho ahy mantsy anao teo. Fa izao no tiako tenenina e. Za no naniraka an'ireny mpivady bota be ireny taty aminao. Ary mbola naverinao aty hono izy rehefa kely sisa iny volana iny. Azoko tsy averina aty intsony anefa ange ry zareo raha tiako satria izay teneniko dia tanterahan'ireny e. Za rahateo no nahalalany anao. Eh, dia maninona? Hitan'i Dady, olona mahitahita ireny. Ny rahalahin'ilay rangahy iny fotsiny izao no minisitra. Ilay ramatoa indray anabavina député. Miandry izy izao ireny ka raha afaka telo volana eo a, ka tsy bevoka akory ilay ramatoa, dia ho raharahany ianao. Ho fantany amin'izay fa mpimasy sandoka ianao ka ho avy izy amin'ny angady sy ny arina. Ha! Ary miaramila iray kamiao no tonga haka anao eto. Aiza kosa ve ry dady ka fotsim-bary iray kitapo be izao no nalainao tany amin-dry zareo? Ny vola manginy fotsiny. Ny akoho poulet dessert moa efa tsy lazaina intsony. Zany ve dia ho vita moramora hozy ianao e? Dia za ve no ampitahorin'lah amin'izany? Eny ariko. Sarotra iaraha-miasa tokoa ianao raha izany ka dia andraso eo ary ny miaramila iray kamiao fa lasa aho. Oh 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 ry lekely ty a! Fa ahoana e? Fa tena marina ve aloha izany lazain'lah izany e? Havia aloha ialahy, havia fa aza mora tezitezaka ohatran'io. Hum, eo fa tafajoboka. Ka inona izany no tian'lah ho atao e? Tsotra fotsiny ny ahy ry dady a! Omeo ahy ny antsasak'ilay vary aloha dia ho alamiko ny zavatra rehetra e! Ary mbola hitohy ny fiaraha-miasantsika. Oh ry lekely ty a! Antsasa-bary inona intsony no omeko anao eo e? 12 mianadahy anie ny zafikeliko mipetraka ato amiko ato e! Bevoka tsy manambady daholo ny renin'izy ireo dia tsy maintsy za no misakra mamelona azy ireo ka antsasa-bary inona intsony no omeko an'ingahy? Dia omeo ahy indray izany ilay poulet de chair e! Sady efa ela ange zany tsy nihinana an'ireny e! Sady za mbola henoko manenoneno zany mihitsy ry zareo, sa tsy izy zany? Oadray, le kely ty koa zany, ny andron'iny ihany de efa nataonay laoka doly! Tsy nisy laoka efa naharitra koa tato talohan'iny ka sarotra aza nisy an'ny reniko, enina indray no andrasana ko tsy tonga de ajedaka! Eh ty e! Nareo zany koa ange manao andevo lahy nahita fotsim-bary mihitsy e! Ka hain'lah ihany fa noana ko! Zany koa ve dia mbola atoro an'lah ndray e! Zao rangaha! Inona? Tsy maninona fa handefitra amin'ity indray mitoraka ity e! Ny manetsa be koa mbola ho avy ka zao! Ho reseko lahatra izy ireo mba hiverina aty indray fa ohatran'ny ela loatra ilay volana kely sisa a! Na maninona moa raha ianao mihitsy no mankany e? Mody lazaina hoe nahita fahitana mikasika an-dry zareo ianao dia izay ny antony nahatongavanao. Ao fa atoroko anao ny tranony raha vonona, ka ahoana? Fa tsy hitan'lah ve hoe malemy aho io e? Han! Raha tsy izany ve anaterana tavy mandry ato an-trano isaky ny poritra? Hay tokoa moa! Dia ahoana re izany e? Eny e, ao fa reseko lahatra izy ireo aty ary e! Fa mila zavatra goavana kosa aloha no alainao any aminy a! Sady misy zavatra tsy retiko izay mihitsy ao! Ohatra e! Alefaso aty hanaovantsika azy letsy a! Zanak'omby tsy ampianarin-domano ny aty! Ekena re, fa amin'ity manaraka ity a, mila ampahany bebe kokoa aho, sao fetsifetsy eo indray. Ary za no miteny izay zavatra takianao any aminy satria za no mahalala izay fananany any fa tsy ianao. Mazava kosa angamba izay ry dady a! Raikitra letsy a! Aza atao ela fotsiny fa efa madivadiva koa ny entan-tanana, hain'lah ihany. Sady aleo lesy tsorina fa marina daholo nge reny telen'lah teo reny e! Le hoe ahoana izany ry dady? Ka le hoe efa tsy misy olona makato firy tsony ko! Zay mbola tsy mahalala ihany sisa no andrasany eto. Tena henjana ange letsy izy ity e! Efa fantatro efa ela ange ianao ry dada e! Efa hita masina! Oka letsy a! Elah koa dia mba mamely akaiky. Tsy ny aza aloha nataon'lah zay hahatongavany eto fa lozan'ny lapela zao fotsiny eo. Fa hono tokoa hoa ry dada a! Hum! Raha araka ny hevitrao, inona marina moa izany no tena tsy mampiteraka an'izy ireny e? Aiza letsy no ahafantarako an'izany a! Za nga heverin'ny lafa dokotera? Fa mivoaha kely indray aloha ialahy e! Haingakaingana, poritra be indray aho zany! Hein! Ty koa zany tsy. Ie, tonga izay Dady araka ilay fotoana nifanomezantsika. Eny ary, mipetraha nareo ambony akalana kely eo. Sao dia mbola ato indray ary ilay tavy mandry. Hay, hay efa mba navoakan'ilay rika. Euh, misaotra tompoko. Misaotra indrindra. Aleo hojerentsika indray ara ny fandehany ato. Fa alohan'izay aloha arotsahy ny firotsaka. Ohatrinona moa ilay izy ry dady? Eh, miakatra kely satria efa avoavo lenta izy ity. Ah, maizina dimy indray izany. Ah, io ara ry dady ah. Eh, ok ary samy hifantoka amin'izay isika. Ary aiza moa le moarako teo? Abaratsio, abaratsa, abaratsio, abaratsa, ny atsimo, ny atsinanana, ny andrefana rehetrarehetra iny, hatrany afovoany any, ny fanan'ny fito andalana, tongava nareo, manatreha eto, voa, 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 masina ozy, reto izy mivady kely. Izy mivady be manko e! Nantsoinareo eto indray ka lazao! Lazao izay zava-misy! Poa! Poa poa poa! Io! Io! Io ny anareo! Io! Io! Misy inona ry dady a? Io! Io! Sarin-jazakely! Sady lahy kely pôkôsikôsy kely izy izany! Izany ve ry dady? Afaka mba jereko ve? Mipetraha ramatoa ty fa ho aiza ianao ah? Hijery ny zanako ako. Hanitsaka an'io lamba masina io anie ka lasa io zaza io e. Tsia! Rehefa teraka ihany izy no azon'ny masonao jerena. Fa amin'izao aloha mbola secret any dady miaraka amin'ny masina ihany. Eny ary e, tsy maninona dady ah. Fa tena faly aho ah. Tena faly ianao? Hanan-janaka amin'izay izany ko. Tena faly aho Rasely ah. Mipetraha hoa ianao. Kay. Fa zao, andraso aloha. An? Fa misy inona indray re ry dady ah? Eny hoa, fa misy inona ry dady? Dray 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 dray, misy sakana. Ah? Ary tena sakana maro mihitsy izany ah. Fa sakana inona indray re ry dady ô? Maty aho re razako. Ah, fa misy inona? Maty aho, maty aho, maty aho. Tena nanota fady nareo. Dray, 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 dray. Poa, poa, poa. Loza ty, loza, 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 loza. Fa misy inona hoa ry dady ah? Tena tsy nanota fady izany mihitsy ange zahay e. Narahanay amin'ny antsakany sy andavany daholo ireny zavatra nandidianao anay ireny. Hum, tena sarotra ity. Sarotra? Sarotra, tena sarotra. Fa maninona nareo no tsy niteny tamiko e? Fa tsy niteny hoe inona ry dady ô? Oay, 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 oay. Jereo ry ankizy. Hein? Oay, ay, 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 bois de rose. Hein? Ary inona ireto? Volamena, misy rà mahery. Dray, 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 dray. Ary retsy. Oh! Vola maloto sady misy ozona. Sarotra. Tena sarotra ny fandidiana e. Fa bois de rose, vola maloto, vola misy rà. Ahoana daholo izany ry dadilahy a? Reo le sakany reo. Reo ny hevitra mampisaraka anareo amle zazakely. Ka raha tsy miala reo, hum, tsy hahazo zaza zany mihitsy nareo na ho aiza na ho aiza. Ka tsy azoko mihitsy ange zany teneninao zany ry dady e! Inona zo ny ifandraisan'izany aminay ka? Hitako ato zao fa hainareo mitahiry volamena misy raha mahery vintana. De misy bois de rose koa. Asa fanakanareo angamba raha ny fahitako azy ato. Manarak'izay indray, mandray vola maloto sady misy ozona avy amin'ny asa fitaterana ianao ramose a! Zay nefa ny tena fady. Hum, hum, tena tsy vitako ty ry izy mivady a! Mifona aminareo aho fa tena na ny masina aza mi-support. Aza atao an'izany re zay ry dady ô! Tena ataovy re ze mety a! Ao fa ataonay daholo izay rehetra asainao ataonay re a! Ao re mba karakarao zay a! Tena lelafiko re ny faladianao e! Miala tsiny ary zareo a! Sarotra loatra izy ity! Tena sarotra! Sao dia za indray ny fotorany eto ko hum! Dia tena tsy misy azo atao mihitsy ve zany ry dady a? Hita hoa! Hum! Ny hoe azo atao moa ve hum! Mety hisy ihany fa hum! Henjakenjana! Ataovy re ry dady fa vonona izay ah. N'inon'inona lazain'ny masina dia tanterahanay daholo. Tena vonona tokoa izany nareo ah. Tena vonona izay ry dady ah. Sa ahoana? Tena vonona, tena vonona tompoko ô. Eny ary. Tena hanao vivery ny aiko aho. Fa zao. Mihaino anao izay ry dady ah. Tsy maintsy esorina ao an-tranonareo farany sy haingana ireo sakana ireo. De ahoana izany ry dady a? Ka ny fanakay ao anie ny ankamaroany ka bois de rose avokoa e! Dia amin'inona zany zay no hatory, ny hipetraka, dia ahoana koa zany ny resaka camion? Io no tena fototry ny fidiram-bolanay ko! Tsy haiko aloha raha za manokana fotsiny fa aleo anontaniantsika masina na dia efa nisaporitra ary izy teo. Zay tokoa ry dady a! Mangina! Masina ozy! Masina ozy! Abaraji abaraja! Masina! Ka inona izany ny vahaolana avy any aminareo? Mba valio izahay fa efa tena very hevitra tanteraka. Efa tena mafy ny manjo an'ireto mpivady be ireto. Masina ozy! Masina ozy! Ay! Mazava tsara. Misaotra anareo! Misaotra anareo ry Masina. Ka ahoana hono ry Dady a? Zao no lazainy teo. Ie. Zao zany ny ataonareo. Mila alana faditra nareo. Dia ahoana ny momba an'izany? Mangina aloha ianao. Tsaitsaingoka ohatry ny inona. Tsy mbola tapitra akory ny teniko ramatoa ty a. Ay, tena azafady re tompoko ô. Zay ka! Mipetsopetsona ihany io vavanao io. Ianao koa. Zao hoa! Mila alana faditra nareo. Manaraka izany, tsy maintsy ho entinareo aty farany sy haingana ireo firavaka volamena mitahiry rà mahery vitan'ireo fa tsy mampanjary izay ataonareo rehetra izy ireo. Ny bois de rose moa azo fady io ary ny vola raisinareo any amin'ny faritany ireny koa rangahy dia vola misy ozona ka tsy mila mandray an'ireny intsony nareo manomboka izao. Raha tsy izany, tsy azo zaza mandrakizay nareo mivady a! Zany e! Zany ny voalazan'i Masina tamin'ny teny tsy fantatra teo. Ny camion akory tsy hoe tsy ampiasaina intsony fa tadiavinareo olona mahatoky indrindra hitondra azy manomboka izao satria ireo olona mifanerasera aminao any amin'ny alehanao rehetra any no namely anao ohatran'izao. Ka Tsy hitako anie ry dady hoe iza ny olona mahatoky afaka hitondra an'iny e! Eh eh, efa hitako ato fa ty, ty tovolahy ty ze mpiaraka aminao foana, asa mpanampy anao angamba izy io, io no mety hozy izy masina, aza mitady lavitra tsony, dia aleo ho entiny aloha mandra-pateraky ny zaza, ka zay vola madio ihany no ho raisinareo any aminy. Fa aza mandray izay vola maloto. Dia ahoana no ahafantarako ry dady hoe vola madio na vola maloto reto omeny ahy reto a? Eh eh, efa nomen'i Masina fanomezam-pahasoavana manokana izy manomboka izao, ka izay omeny anao dia vola madio avokoa, fa ny maloto Tsy ho afaka ho raisin'ny tanany mihitsy. De ahoana re zany e? Fa ty rangahy ty koa ve tsy mahazo teny gasy e? Eny fa ho tanterahana izany ry dady a! Rapitso dia rapitso ihany dia efa alefanay aty daholo ireo fanaka sy volamena an-doza ireo. Dia ahoana izany ireny resak'i dadilahy be ireny ry Silena a? Sao dia tokony asiana famakafakana ihany marina a? Tsy ho fongana ato daholo ve izany ny harena nohariana efa amam-polo taonany? Eii, dia ho vadiko boribory toy izao foana koa izany ianao? Inona ny antony iariana harena kanefa momba tsy miteraka e? Hein? Raha ho avy ny fotoana andehanantsika dia iza izany no hitavana an'ireo harem-benao ireo ka? Hein? Ianao aty ve mba mandinika ihany ve sa dia revo-karena fotsiny? Tsy aleo alefa any ireo dia miary indray rehefa avy eo? Ny zaza amin'izay efa ato an-trano. Eny e, Marina anie ny teninao e! Saingy. Fa saingy ahoana indray rangahy ty a? An? Raha azoko tsara anie izany dia tsy mazoto indray ianao e! Aa! Za kosa aloha Rasely tsy te ho vadiko boribory tahaka izao foana an! Tapaho mihitsy ny tena hevitrao! Sady jereo e! Efa hitany tao anatin'iny moarana iny daholo na dia hatramin'ilay zazakely aza. Ahoana moa ianao no ahafantarany hoe bois de rose anie ny fanakatsika ato an-trano e? Ny camion, ireo firavako izay tsy fitondrako raha tsy isaky ny mamonjy mariazy ihany. Hum. Tsy tena mpimaso mahay ve zany matoa mahafantatra an'izany ka? Mahagaga tokoa aloha e! Tena mahay marina izy a! Eny e, aleo omena azy ihany rangaha fa ty camion omena an'le solo ty zao ny taky ny. Fa angaha moa omena azy ny camion e? An? Ianao ty kay tena tsy mahazo resaka mihitsy rehefa dinihana ka. Le solo fotsiny a, manomboka izao no hitondra azy. Dia omena antsika ihany ny versement isaky ny tonga izy fa tsy hoe inona akory, tsy lasan'izany ny camion-nao e! Ka ze vola tiany omena antsika eo ange zany no omena antsika ramatoa ty e! Za reny nefa mandeha fara fahakeliny telo tapitrisa no ampidiriko ato, fantatrao ihany? Eny e! Ka ze omena eo zany ny vola madioko. Sady adinonao sahady ve fa omen'i Masina fanomezam-pahasoavana manokana anie hono izy e! Ary izany resa-bola izany hoa an, esory ao an-dohanao manomboka izao fa tsy adala akory ny Masina. Hum, zay angaha. Dia ahoana ry dady a? Fa angaha hifindra monina? Zao ihany letsy e! Mahafinaritra aloha elah ty e! Tena reveko elah Ka zay anie ho ahy e! Efa niteny taminao aho fa kala be tsika. Dia ahoana? Aiza daholo ny bois de rose, ny volamena, sy ny sisa e? Efa nitadiavako kil ary letia e! Tsy azo ajanona ela ato izany ireny, ny volamena izao no mbola misy ao. Ary aza matahotra elah, mbola ao letsy ny anjaran'lah. Ary ny camion manao ahoana? Mihodina tsara ka! Ze tiako omena azy no omena azy. Ny roa tokony tonga dia mody any an-trano daholo. Fa ianao ty koa aloha tena mpamadika ihany a! Hatray! Mpamadika amin'lah ahoana koa? Ka nolazaiko tamin'iny ange hoe ny camion ho ahy tanteraka e! Moramora ialahy letsy a! Moramora! Iny ary efa niezatra be efa saika tsy raikitra mainka fa hoe ho alaina ho an'lah tanteraka ny camion-ny! Ahahaha! Tsy nahazo an'izao harena be izao isika raha niziriziry tamin'izany ah! Mba asio fandinihana ihany ry letia e! Izany ange no mbola maha tanora fanahy an'lah e! Eny e, tsy maninona izany fa aleo handeha amin'izao aloha e! Efa za indray anie izao no patron e! Fa hono hoa e! Inona ny an'lah indray? Ahoana ity tranonareo mikorotana be ity e? Sady toa mampiripirin'entana izany daholo ireto zafinao ireto fa ndeha ho aiza? Aiza ary ialahy izany? Heverin'lah fa hipetra-potsiny amin'izao ve ireny olona ireny ao aoriana kely ao e? Ialahy ihany no niteny tamiko fa mahitahita ireny. Tsy maintsy mitady lalana aho izany mety hiteny izao a! Amina tapitrisany maro anie letsy izay efa lasantsika izay e! Dia ho aiza izany nareo ireto? Ô ry zandry a! Ha! Zany ve dia ho teneniko amin'lah? Hay, eny e, tsy maninona e, sady mbola ho ela ange izany ry dada e. Aleo ihany aloha hitady vola. Haiko ihany ny manara-dia anao rehefa tonga any tokoa. Eny arako, dia mazotoa letsy elah mitady vola. Eny re ry dada a. Tahaka ny tsy metimety mihitsy azany Rasely a. Za indray ny akamonao ka hoe tsy metimety ah, tsy metimety. Tena marina anie hoa zany e. Te handoa zany foana aho. Ah? Te handoa foana hoe ianao? Eny hoa. De tsy mahazaka fofombary mandroatra? Ie. De mpisalebileby? Eny hoa. Ah, azafady aloha ianao andehanako any amin'ny cabinet fa zay indray le izy ka. Amena! Misaotra anao aho Andriamanitra ô! Ty vao tena izy! Misaotra Tompo ô! Amena! Zay le nitenenin'le solo hoe hoe misaotra anao Zanahary ô! Misaotra foana foana e! Anao mandava-taona e! Tena merci Eh, Mariana Zanahary ka! ô! Sh! Olona marary ve dia ampitsinjaka ohatr'izao e! Sh! Hum! Zay indray Rasely a, euh, tsy zakako intsony ka, ho alefako io ty a. Euh, sahady ve? Aha, andraso aloha, andraso aloha. Ao fa Hamelona fiara vetivety aho dia ho any amin'ny dokotera isika. Miaritra kely akia malala a! Zany a! Miaritra kely dia laha kely. Tena zay vao tonga amin'ny tsotsorimamba isarahana ry Zilenina. Tofoka, leo tanteraka aho. Le tavin-kena be loatra laninao afakomaly hono no nampivalana sy nampandoa anao hozy ny dokotera. Fa tsy nisy afa-tsy izay. Tsy nisy zaza tao na dia tahaka ny petit pois aza. Leo aho! Ka iza moa no nanam-po Rasely a? Tena aleo misaraka ka. Leo ny hatendan-kaninao aho. Leo ny fiainana tsy misy tanjona. Zao tokoa zao vao tena hoe vadiko boribory. Ny ato an-trano foana tanteraka, tsy misy fanaka intsony. Ny vola aman-karena natao fafikatrana fotsiny. Ny camion io napetrak'ilay solo eo fotsiny. Simba. Zao tsy hita izay nalehany. Le zazakely mba nandrandraina. Hay kay fitaka be vava. Efa ho sivy volana aty aoriana, tsy hita akory izay eo. Aza manao an'izany Rasely a! Dia mba ho aiza ary aho raha lozanao e? Miangavy re Rasely ô! Ianao mihitsy anie no tena fototr'izao e! Efa nisalasala ihany aho, efa somary tsinjoko ihany ny hafetsem-patiny ireny. Ianao no tena tsy azo ahifika mihitsy. Dia izao ny vokany, izao ny niafarany. Vera reo. Mangina Rasely a, ok zay. Laza ah, Henoy aho, ok zay hoa. Maninona moa raha atao sava ao any reny e, ha? Aiza reny ny tsy hita eo rehefa tadiavina? Aiza tsony nahitanao an'ireny e. Efa nadio ny tranon'ny tany. Ka le mpimasy sandoka iny moa aiza e? Hein? Olona malemina iny e. Ah, mandehana ianao raha ho any. Efa reny ve no azony taty dia mbola hijanona ao ihany izy? Fa nga izy vendrana ohatra antsika? Mm, mafy ty ka. Aza hita an'izay fara mandimby ny tahaka izao. Fa honto koa Rasely a. Fa inona indray ny anao e? Lasa ho any saiko eto hoe. Inona e? Shh! Humm, sao mba ty fimailo ampiasaintsika tsy misy fiatoany ty hoa no tsy azahoantsika zaza e! Raha mandinika ianao an, hatramin'izay folo taona nivadintsika izay manko tsy nisy andro na dia iray aza tsy nampiasantsika fimailo. Asa aloha fa mba lasa ihany iny ny saiko, resaka ihany iny ny ahy. Dia inona koa izao ny ifandraisan'izany? Asa aloha ko, sao dia mba misy ifandraisany ihany. Ee, tsy misy idirany izany ramatoa ty a! Fa angaha adala ny vazaha namorona an'ireny? Ka inona fotsiny ary e? Asa! Kanefa, hein, sao dia mba izay tokoa e? Mpivady kondra. Mpivady kondra. Tiako izany. Aiza koa. Asa soratr'i Radoarison. Ireo hamelona ny tantara, Daniela. Jacques S. Alain.